Falmerabantsika rehetra aminaran'ny tompo amin'ity androny itya dia manona ihany koa ny fiadanan'i Jesosy aminao izay tonga eto androany. Androantsika dia ifampahery tatoatoako tsy dia nandeha lavitra loatra ny fanambarana izay nomen'ny tompo aho fa notikodina teo amin'ny injona toko 7-20 vavaka nataon'i Jesosy dia fanambarana ny aminy sy ny ray iny rehefa miresaka izy hoe izay tsy miaino aho dia tsy miaino ny ray izay miaino aho dia miaino ny ray izy iny zany zavatra ny ao amin'Andriamanitra moa zany somary manome zavatra sarotsarotra kely ohatran'izay izy dia izay ihany koa no mahatonga hoe mila mpampianatra mpianatra soratra masina amintsika fa ilay Andriamanitra izay tompoitsika dia Andriamanitra fanahy dia rehefa tafasaraka rehefa nanota nefa ny zanak'olombelona dia maty ilay fanahy tao anatiny. Ny communication ny fifandraisan'ny Adama sy Andriamanitra dia tao amin'ny fanahy dia rehefa nanota izy maty ilay fanahy tao anatiny. Zany hoe raha ohatra tsorina ny resaka dia tahaka ny hoe Andriamanitra ny an-danitra any andafy dia Adama eto Madagasikara dia tamin'ny fotoana anankiray nyrebireben'ny olona Adama tany amin'ny petite vitesse dia nisy nangalatra le telefoniny natakalony zalabriky dia rehefa natakalony briky dia tsy afaka niantso intsony an'Andriamanitra i Adama fa dia tsy hitan'izay anaovana anazy. Dia zavatra nataon'Andriamanitra tao anatin'ilay satria tsy manana an'le moyen intsony ifampiresahana amin'Andriamanitra Adama, zay zany no olana fototra. Tsy haiko moa zany fa be da be loatra ny zavatra izay karazana hafatra zaraiko dia tsy fantatro tsony inona ny resako teto dia inona ny resako tamin'ny ankizy ny formation pastorale dia inona ny resako tany amin'ny en ligne tany amin'ny zany toriteny hafa fa tsy tadidiko rehefa ny resako le hoe ny problème dia problème na communication, problème na fifandraisana. Teto ve ny resako an'izany sa tsy teto? Tsy teto taisa ahitana information. Ny problème zany problème na fifandraisana zay fotsiny ihany, tsy reny zava-manjo reny ny olana fa tena le hoe very le telefony nazonao zay ny olana goavana. Fa ny problème andra olombelona zany lasa hoe lasa mihinana anany zay zany le ozona tsinona hoe atsembohana nitsembohan'ny tavanao ny hinananao, verina vovoka ianao, tsisy dikany daholo zany rehetra zany. Fa ny tena problème very le telefony lazao le namanao very le telefonina zay ny tena olana atao anatin'le izy. Dia ozy hoe tsy fantatry ny olona le izy fa dia zay foana tonga ny anina dia le aretina no hitan'ny olona romanina ny problème, ny antsika eto Madagasikara ny mpitondra ny problème, ny frantsay ny problème, ny mpanjanaka nanao an'izao, patron anay ohatran'izao gazany daholo tsy isiny roa. Fa ny tena problème dia le fifandraisana tapaka tamin'Andriamanitra, le fanahy tsy afaka miresaka amin'Andriamanitra tsony. Dia inona zavatra nataon'Andriamanitra tao anatin'ilay izy? Tsy maintsy nandefa izy mpanelanelana izay mitovy amintsika kanefa tsy mitovy amintsika. Tsy maintsy nandefa izy mpanelanelana izay mitovy amintsika afaky ny aino antsika kanefa tsy mitovy amintsika satria afaky ny resaka amin'Andriamanitra. Azonao ilay izy? Dia nalefa ny Jesosy dia Jesosy sady nofo mitovy amintsika no fanahy mitovy amin'Andriamanitra. Azonao ilay izy? Dia lasa mandeha zany le passage hoe tsy afaka miresaka amin'Andriamanitra tsony le olombelona dia nandefasan'ny mpandika teny, nandefasan'ny olona izay mitondra telefona. Azonareo ohatr'izay le sary zany. Dia mitelefona amin'izay izy avany dia lasa le mpanome telefona misy miantso ianao ao dia mandray ianao allo zao makatsy makarosa sisa rehetrarehetra. Dia ohatran'izay nataon'ny mpianatra. Fa rehefa vita amin'izay le tantara dia tsy nijanona tamin'izay fa ozy izy Jesosy hoe raha tsy miala dia tsy ho avy ny mpananatra izay rany ray amin'ny alalako, amin'ny anarako. Izy ampianatra anareo zavatra rehetrarehetra, izy hanao zavatra mihoatra noho izaho. Satria maninona tsy Adama rery intsony teto ambonin'ny tany fa olombelona be dia be tsy manana telefona. Dia ny problématika zany lasa hitety olona foana Jesosy. Misy miantsony ianao tapitra ny eo amin'ny ralasitraka atsy amin'ny mandaray misy miantso ray se dia hitety an'ireo ny ataon'ny raharaha. Toy sy Jesosy tsy mety izay
fa zao aloha tonga de mena telefôna daholo nareo mihinan-kafy fa tsy mahazo telefôna nareo raha tsy miala aloha mora azo zay fandeha an'le tantara. De ina moa zavatra tiako zarainanao anatin'le izy itoy zany tsika ao anatin'le izy fampidirana fotsiny zay mba azonao an'le tantara. Rehefa tafiditra amin'izay tsika eto amin'ity zao tontolo zao ity, rehefa tafapetraka sy tafahorona tsika eto amin'ity zao tontolo zao ity de zavatra nampianarin' Jesosy mialohan'ny andehanany de zao amin'izay hoe andehako fa sao za tsy amela anareo kamboty, tsy avelako irery ianareo. Irery fotsiny nareo mandritra fotoana fohy 3 andro fotsiny nareo no irery, fa rehefa aveo hitsangana de iverina aminareo de aniraka mpananatra hafa zay ho raisinareo. Fa zao eto amin'izao tontolo zao eto de ahitanareo fahoriana fa za matahotra fa za efa naresy zao tontolo zao. Ny fiarahana amin'i Jesosy Kristy raha lasaina bava zay ako teo hoe tsy le fahoriana ivelany no zava-dehibe, tsy le zavatra miseho ivelany io tsy maintsy misy foana io, ary zavatra hitako tsika tsy épargner, tsika tsy voaro tsotratrany zany zavatra zany, tsy voaro. Misy zavatra limiten'Andriamanitra, matsiaro ny tenin'Andriamanitra anankiray zay mba tsy ampatonga sainao atahotra na hoe etrehitra lavitra be. Ozy izy hoe ianareo izy tsy avela alay-panahy mihoatra noho izay zakanareo. Zany hoe zao tontolo zao de alay-panahy mihoatra noho izay zakany. Inaka io mihoatra noho izay zaka io mampatonga anao andahan'Andriamanitra na iverin-dalana. Azonao? Zay le mihoatra noho izay zaka. Zany hoe misy toe-javatra zany fantatr'Andriamanitra mihitsy hoe eto ny limitiny anina. Raha vao mihoatra noho izao ny entana ampitondraina ny anina de miverin-dalana izy, de lava ny finoany, de tsy manompo intsony izy. Zay ny dikan'iny hoe tsy omena mihoatra noho izay zakanareo ianareo. Matoa ny olona ray miverin-dalana de nahazo mihoatra noho izay zakany izy, ary matoa izy miverin-dalana dia tsy ao amin'ny Kristy izy zay, satria tsy tanteraka le promesy. Azonao? Le promesy tsy mahazo mihoatra ianao nefa ianao nahazo mihoatra, donc tsy tonga any aminao, tsy ho anao le promesy zany. Azonareo ve zany? Tsy ho an'le olona zany le promesy, fa raha ho an'le olona le promesy de zaka an'le zavatra tonga teo aminy io. De ina moa zavatra ifampizarantsika amin'ity andro anio ity, fampiresaka tsika zany hoe tsika zany tsy maintsy miaritra fahoriana. Eto Madagasikara moa zany tena nahazoazo pake mihitsy tsika tato ato amin'ny resaka zavatra rehetrarehetra, indrindra eto Tananarivo eto. Fa ny faritra andray ohatra mba milamindamina, ny Dieko ohatra mba milamindamina, ohatra tsy de misy zavatra loatra zany, fa eto tena mifatratra eto daholo ny zavatra hitanao rehetrarehetra. Eto Tananarivo zany misy ny entana zay ilainao rehetrarehetra, fa misy ny toetran'olona zay ilainao rehetrarehetra ihany koa, hatramin'ny fiainam-panafarany tsara indrindra, hatramin'ny olona tena farazay fakany sy tena hoe miexista ve zany, fa eto daholo misy an'izany rehetra zany. Mpanafitohana faran'izay sokiny eto daholo izy mipetraka. Any amin'ny faritra any kalkalma daholo ny any, tsy de tena misy inona loatra, fa eto tena lasa misy an'izany zavatra zany. De alay-panahy isika isaky mihetsika. Za zany tena mijery an'le tontolo ara-panahy mihitsy hoe inona ny zavatra ao ambadika io problema be dehibe io, inona ny zavatra ao ambadika io zavatra manafitohana be dehibe io, fa zay alehanao misy fatafitohinana daholo, misy mpangalangalatra daholo, misy olona titikely daholo any ambadika any. Ny sasany ary moa fianakaviana mihitsy misy an'izany zavatra zany, ny sasany ao an-tokantrano mihitsy misy an'izany zavatra zany. Manahirana be mihitsy le atmosfera zay iainantsika ankehitriny, ary tena henonao mihitsy le fofony vanin'andro farany hoe amin'ny andro farany de isy fahoriana amin'izay, ary amin'ny andro farany de ivoaka daholo ny toetran'olona. Vao manomboka izy hitanao io, vao manomboka io, fa iaratsy ny olona. Marina ngere olona isoratra masiny io marina io, na ho an'ny olona tsy mino ary de marina io, tsy azo lavina ny zavatra voasoratra ao, fa na fomba fijery fotsiny ara hoe ny olona tamin'ny vanim-potoana ohatran'izao ohatra ny ahoana, de ny olona vanim-potoana takan'izao ohatra ny ahoana. Nisy fotoana zao tena nandinika mihitsy efa talolola izy nitako, fa ny rapelen'ny tompo taty aoriana hoe ny olona ozy izy soratra masina milaza fa any aparany ihany ny olona de tsy misaotra. De anjaranao ihany mandinika hoe izy avy le tsy misaotra, fa manana lista be da be ianao
eny ampandehandehanana eny. Mandeha tomobile ianao dia mahita olona tonga dia mitsofoka be tsotra an'izao, ohatrany tsisy inona. Mandeha ho azy ihany fotsiny fiainany. Misy zavatra be dia be. Fa eo anatrehan'le fahoriana be dia be izay mitranga sy izay tsy maintsy mitranga. Inona ny sitrapon'Andriamanitra ho asoanao izay zanany? Ho asoanao izay zanany dia zao ambaran'i Jesosy ao am-bokin'i Jaona, ao am-bokin'i Lioka 1:20 ao hoe misy fahoriana be ozy izy amin'izany fotoana izany fa ianareo mivavah mba hahery ianareo dia andositra n'izany zavatra izany. Ilay andositra dia misy heviny ara-nofo hoe mandositra mialy eto amin'ity zao tontolo zao ity manjavona hono ny sasany. Fa ny heviny ara-panahy ilay mandositra ihany koa dia separe ao anatiny izany zavatra rehetrarehetra izany. Ny vatatenanao hiara-le satria zao ny ambaran'i Jesosy izany mametraka anareo tahaka zanak'ondry ampovoan'ny ambodia. Tsy miala eo zany ianao fa eo ianao, eo ampovoan'ny ambodia ianao. Satria manino ianao ny fahazavany zao tontolo zao. Tsy misy tanàna ozy izy soratra masina tanàna miorina tapitendrombohitra tsy maintsy hita izany. Tsy misy olona mametraka jiro ambany vata famarana. Fa atao amin'ny toerana avo izy mba ho hitan'izay rehetrarehetra manodidina azy. Zany hoe isika zasy ianao dia natao ho expose. Inona ny dika zany expose zany? Tsy afenina. Tsy afenina, faseho, arantiranty, abaribary. Misy fotoana zasy ianao tena menatr'olona mihitsy satria hitan'ny olona fahalementsika. Hitan'ny olona fahadisoantsika, hitan'ny olona zavatra tsy mety ataontsika, fa avelan'Andriamanitra mihitsy sika arantiranty. Ary aseho mihitsy isika hoe ianao ny fahazavany zao tontolo zao. Fa tsy isy fotoana menatra rehefa miara-memenina amin'izao tontolo zao. Da aveo voaka amin'izay kay mitovy aminy koa. Ianareo ohatranay ihany. Na indraindray tsy miteny le olona fa ianao ihany ny tonga saina hoe tena zara ho avy nampahery reto olona reto toerana tamin'ny 3 andro lasa dia za indray tia ny manao ny ataoko. Ianao menatra ny any anatinao any. Ao anatin'ny ady-sarotra izay tsy maintsy atrehantsika. Ao anatin'ny fiainana izay tsy hiamora fa hiasarotra mandrakariva. Ohatran'ny ny tokony ho fiainantsika zanak'Andriamanitra. Mora ny amin'ny tantara Baiboly, mora ny miresaka ny Baiboly, misaora izay manenjika anareo, misaora fahazamanozona sy sisa rehetra. Raha misy mangataka aminao dia ataovy izao. Fankatiava tahaka fifankatiavan'ny mpirahalahy, fanomeza lalana amin'ny fanomezam-boninahitra sy sisa rehetra. Mora ny mitantara n'izany rehetra izany. Fa ny sarotra indrindra dia aiza ny hery anatanterako an'izany. Eo ampamakiana izy dia ahoana no anatanterako an'izany. Ty zavatra ray ty vao napetraka ny tompo tao anatin'ny foko tamin'ny herinandro lasa hoe ny mpivavaka ny kristianina en général dia manamoramora fahadisoana zay. Ohatra zany zao hoe manao fahadisoantsika dia any amin'Andriamanitra antsika minegosy an'ilay izy. Mifona Jesosy aho. Zany ohatran'ireny ny endribetsy anao tsony ireny mandrakizay. Fona Jesosy. Tena ohatran'izao, tena ohatran'izao. Fa inona zavatra tsy ataontsika? Le manatona an'ilay olona nanaovantsika fahadisoana. Fa ohatrany hoe vitany eo anatrehan'Andriamanitra dia milamina, samy vitany fotsiny. Fa le olona noratratsika, le vady ao an-trano noratraina, le olona nivelany noratraina, le volan'olona nindramina dia any amin'i Jesosy fotsiny miresaka. Jesosy ny mamela ny eloko fa izy tsy amerina ny voly iny mihitsy. So heverinao hoe vita vavaka dia misy anjelon'ny tompo mandondona amin'ilay trano hoe tia nitrosan-dranona dia mamela azy. Fa tsy vitan'izay zavatra izay. Fa zasy ianao ilay vavolombelon'i Kristy dia tsy tokony tapitra eo amin'ny fifonana amin'Andriamanitra, fa tokony mipehetsika. Zay le tenin'ny soratra masina hoe aloavy zay tokony aloha rehetra zavela izy tsy ho voaloha ny trosanareo. Dia tafiditra ao anatin'izany nampidirina mihitsy hoe afa-tsy ny fifankatiavanareo tsisy hidira mihitsy le fifankatiavana. Fa ny dikan'izay dia zao tsy mijanona eo amin'ny resabola le trosa, fa zay zavatra tokony ho aloha rehetra. Pehena ny fifonana, pehena ny fialan-tsiny, pehena ny fisaorana, pehena ny fiekaikeloka eo anatrehan'ny olona. Fa ny grande question, aiza ny heriko anaovako an'izany?
aizany hery ananako anaovana an'izany. Izao tontolo zao mba manana prinsipa ihany koa hoe zao no tokony ho atao, zao no tokony ho tanterahiny, fa izy tsy manana hery anaovana an'izany. Matsiaro ny teny Paoly hoe fantatro ihany anie fa ratsy le mitsiriritra, haiko fa tsy tokony mitsiritra fa tsy manan-kery hitsiritana indrisy iza no anafaka amin'ity tena ny fahafatesana ity. Zay indrindra zava-dehibe. Ahoana ny fomba hiatrehantsika ny ady rehetrarehetra, ahoana ny fomba hitondrantsika tena tsara eo anatrehan'izao tontolo zao. Ozy hoe ara-pivavahana be dehibe ny olona correcta tsara, mavita fotoam-bavaka 3 anatin'ny herinandro, vavaka maraina atoandro hariva, atsasakadiny isaky ny mandeha, manao fivadikanana kely tsy ndraindray, alim-bavaka, hira fiderana mitohy eny foana. Fa rehefa miatrika an'izao tontolo zao mitovy ihany le zavatra atao rehetrarehetra sy ny zavatra tenenina rehetra sy ny sorisory sy ny arera-tsaina. Zao fotoana iainantsika zao fotoana ny areti-tsaina, tsy areti-tsaina moa filazana azy fa manamboarin-drareo fa le areti-tsaina ohatrany hoe masika be loatra, ohatrany hoe tonga dia adala zany, fa novainy kely hoe rari-tsaina. Zay hoy ny anaran'le olona amin'izao fotoana zao zany, le tanao le misy zavatra mikorotandrotana any anatiny any misy rari-tsaina. Ahoana ny fomba hiatrehantsika an'izany? Aiza ny hery ahafahantsika mijoro? Aiza ny hery ahoana ny ampatonga haritra ao anatin'izany? Ahoana ny ampatonga hoe tsy mety tonga ny vola? Zao tontolo zao memenina, zao tontolo zao migrevy, zao tontolo zao efa miomakomana, efa miketriketrika. Fa za mijoro hoe tsy hoe manana ako, tsy hoe ohatran'izao a, tsy hoe tahaka an'izao a, fa za misy Jesosy atao anatika. Za olona vahiny sy mpivahiny, za olona mandalo eto, fa tsy natao hiady amin'izany a. Fa ina ny zavatra hitatsika rehefa misy grevy? Mba jereo kely ny eto amin'ny tantaran'ity firenena ity fa tsy maintsy misy olona misaron-doha ao anaty grevy eo. Tsy maintsy. Zay grevy miainga rehetra tsy maintsy misy mpandroaka devoly foana. Tsy maintsy misy foana mpandroaka devoly. Tonga ny anankiray, ndatsika androaka devoly ny biby olona sa inona tamin'izany no nalaza. Mitaiza namole biby. Tsy raika mbola iny efa tateorina iny fa le kalanoro, izay no nalaza tamin'izany fotoana zany. Mitaiza kalanoro, androaka devoly tsika. Nefa ny anaty any misy ketrika zavatra hafa. Tonga ndray manaraka, androaka devoly ndray, atao mbotsoroatra, misy osy mainty ndray ao. Dia milazanao fa raha isy fanonganana hafa ndray, ahita devoly hafa horohana ndray. Satria manino tsy manan-kery, efa mirehitra ny any anaty. Tsy manana hery aina na lay soratra masina. Ny soratra masina mipetraka ny tenin'Andriamanitra ny raindray, tena tafapetraka ny ampon'ny olona, tena miresaka amin'olona Andriamanitra, fa tsy manan-kery ny olona hiaina anazy. Nefa ny tenin'Andriamanitra tena milaza, mahery zay manka toy ny sitrapon'Andriamanitra. Satria ianao tsy tian'Andriamanitra ho spectateur fotsiny, olona mahay baiboly, mahafantatra verset, be dia be ny olona mahay ihany io. Be dia be ny olona raha iainy toriteny tena champion malagasy. Raha anaraka baiboly champion malagasy, mihirahira fiderana champion malagasy, ozy manatsoe ahodinao io radio io, makaray ianao gentilisa, makaray ianao evangelika, zay ahodinao, ianao ndray sahirana hitady sy safidy hoe inona ary no enoko. Rehefa mihainao anankiray ianao zay vo ay, ary nieritreretiko ianona ange zany radio zany, kay tsy izy e. Satria fangaro izy menakavy. Fa le lumière raha lasaina bavy tsy hitan'ny olona. Satria maninona? Kristianina tsisy hery. Kristianina tsy manan-kery. Inona ny antony mahatonga azy tsy manan-kery? Satria izy tsy manan-kanina. Mihaino sotra masina ny olona, ny hery zany dia avy eo amin'ny sakafo zay hohaninao. Azonao zany? Zay sakafo hohaninao mitondra hery ho anao. Marina ve zany aloha sa diso e? Afa iza ny hery? Afa ao amin'ny sakafo. Rehefa misakafo tsara ianao maraina, mahavita ditongotra lavitra tsara ianao rehefa avy eo. Rehefa tsy ampy hanina ianao, tsy mahavita nininina ianao. Nisy fotoana Elia amin'ny boky Mpanjaka voalohany 7:20 raha tsy diso, nomen'ny anjely sakafo izy, sakafo avy any an-danitra menana azy. Fa iny sakafo iny melohan'ny nisakafoanan'ny Elia
dia nitaraina izy ary nangataky ny ho faty. Zany atao hoe le any anaty any efa déprimé, olona mpaminan'Andriamanitra, olona ampiasain'Andriamanitra, fa rehefa tsy ampiery dia mangataka ny ho faty. Vinoy aho izy fa tsy tsara noho ny razako aho. Nisy fotoana moa zara hoe tsy fantatro loatra hoe inona nandalo tao an-tsainy Eli tamin'izany fotoana izany, fa raha ny soratra masina ny vakiana tsisy olona tsara noho Eli zany, ka nisy olona niakatra ny an-danitra zany amin'izao akoatra ny Enoka. Fa rehefa tratra le dépression, Eli tsy manana an'le hery hiadivana amin'ilay zavatra mitranga. Vehivavy no nilaza taminy hoe ataon'ireo Andriamanitra amiko any, eno ataony mihoatra raha tsy tongako eto ambony vilia lohan'iny Eli iny rapitso, lasa Eli nitsoka. Dia nitaraina tamin'i Jehovah, vinoy aho izy fa tsy tsara noho ireo razako. Fa ina nataon'i Jehovah tsy niresaka akory izy, tsy nanambitamby izy, tsy nanasafo Eli kisay moa. Ianao koranga miteny ao anatin'ny fahatezerana, kalma aloha ianao, matory aloha, matory aloha. Tsy niteny Andriamanitra tonga dia niroso ny sakafo fotsiny izy. Naniraka anjely izy dia mena sakafo, mena sakafo fanoana koa io mampirediredy any ohatrany. Mena hanina, mena rano. Apitsy maraina ny teny indray ndray anatero. Mbola lavitra ny lalantsika teny mena hanina ny mena rano. Dia inona ny vita? Na vita ditongotra 40 andro sy 40 alina. Mandeha tongotra jakijana satria manino nahazo sakafo. Ny sakafo izay miditra ny anatintsika no mamaritra ny hery ahafahantsika miatrika an'izao tontolo izao. Ary sakafo io dia misy karazany roa. Raha maka tany États-Unis tany, rehefa tafiditra tany ny filazantsara, tompon-tany dia ny peau rouge tamin'izany. Dia nitoriana teny ty peau rouge anankiray dia resy lahatra ny amin'ny filazantsara. Rehefa resy lahatra izy ny amin'ny filazantsara dia nandray izy dia nino sasisy, nandroso ny andro sy ny volana. Dia nanatona resaka tamin'ilay mpitory filazantsara dia manao ianao zao, ahoana ny fiainanao, ahoana ny fiainana ara-panahy. Dia nanazava teo izao izy ny filazany azy, sao fomba firesaka ilay peau rouge zany. Misy alika roa atao anatiko izy izy. Misy alika roa atao anatiko. Gagabe ilay mpitory filazantsara. Misy alika roa atao anatiko. Dia nanomboka azo ilay mpitory filazantsara, inona ny tiany lazainy, satria ny peau rouge zany ohatrohatr'izay ny langaziny. Miresaka biby izy, miresaka ravikazo izy, manao fanoharana ohatrohatr'izay fomba fitenin-jareo. Ay. Dia izy mandresy ozy izy le misy alika roa miady atao anatiko izy izy. Misy alika roa miady atao anatiko. Ay. Dia izy mandresy. Zay omeko hanina. Zay nambaran'ilay peau rouge. Zay omeko hanina. Enjany zany ozy le mpitory filazantsara. Azo ingarainy ka ilay resaka. Misy fanasy nofo ao anatiny ao. Zay omeny hanina ny mandresy. Sasy ianao velona eto amin'izao tontolo izao, izy anometsika hanina, fa zay ny mandresy eo. Raha vao mahazo hanina ny fanahinao, ny hanina tsy toriteny, ny hanina tsy baiboly, fa ny hanina averintsika eto, révélation Andriamanitra miresaka aminao. Fa averiko eto, be dia be ny toriteny, be dia be ny toriteny, zay ianao ny olona. Voaingana kely nahita an'izany zavatra izany hoe zaho ozy izy ilay olona angamba efa toriteny 7 no enoko ao anatin'ny ray andro. Fa tsisy hery ao anaty. Satria tsy révélé. Sofina fotsiny ny aino. Ny saina fotsiny ny capté. Dia ny sasany mahafinaritra anazy fotsiny ilay zavatra resahana. Ny sasany ilay mampime ihany ny tafapetraka. Fa le tena Andriamanitra miresaka tsy hen'ny olona, tsy mahazo sakafo ny fanahin'ny olona. Raha miteny ny sotra masina hoe sakafom-panahy ny anaran'io, tsy ny mofo ihany ny veloman'ny olona, fa ny teny rehetra izay omeny Jehovah, ny teny rehetra izay aloky ny vavan'i Jehovah. Dia le Jehovah izay manambara aminao, izay mikasika ny fonao, izay mampahery anao, izay herinao mihitsy ny any anatinao any hoe zany fa miresaka amiko Andriamanitra. Zay no hery ao anatintsika. Zay ny asain'Andriamanitra ho tazontsika, zay ny asain'Andriamanitra ho sakafom-panahitsika, hiatrehantsika ny zavatra rehetrarehetra izay mitranga eto amin'izao tontolo izao. Ahoana mahatonga ny Abakoka miresaka hoe na dia tsy mamontsy na ary ny aviavy, mpamboly aviavy Abakoka. Tsy mamoa ny voaloboka
nanana tamboloboka koa izy, tsy mahavokatra hoanina sa nanana sa ihany koa izy, maty daholo ny omby ao ambany, manana omby izy, maty avokoa tsy misy ondry intsony ao apatra, nanana ondry izy. Nefa zaho izy dia mbola hifaly amin'i Jehova ihany, dia hiravoravo amin'ny Andriamanitra famonjena. Jehova manao ny tongotro tahaka ny an'ny diera vavy, dia mampandendeha eo amin'ny avonako, matsiaro libry abakoka, matsiaro mahery izy, nefa tsy mahavokatra ny sa. Andriamanitra tsy voatery hampavokatra ny sa. Isy fijona vavolombelona indray mandeha tany Sirabe hoe landalo valala ripaka daholo fa nanan'olona rehetrarehetra, fa nenay tsisy nohaniny le ovy sy karoty sy le ana rehetrarehetra tao. Fijona vavolombelona, alleloia, tsara zany. Fa mety misy fotoana ihany koa mitovy amin'ny olona rehetra ihany ianao, mitovy ihany ka itsika. Zay tsy vavaka nareo indimy isan'andro lasa foana, mitovy ihany tsika. Fa milazanao ny différence-ny ny toe-po sy ny fahatsapana ao anaty amin'izay. Ary ny différence dia eo amin'izay ny ahitanao hoe sakafo ianao sa tsy sakafo. Rehefa tonga ny problème, eo zay vao hita hoe sakafo marina ianao. Salozanao ny tokiky fotsiny taty am-piangonana, salozanao ny hainohaino, salozanao ny jerijery. Iny misy fiantraikany izy, afafon'ny olona ny jinjainy rehefa mijery bafla ny ataonao raharaha ty dia hitanao izy. Any amin'ny problème ny ahitanao azy tena ty le vokatra le mijery bafla. Zao zany ny fandehany. Fa rehefa voarainao koa le hafatra dia hitanao mihitsy hoe tsy ampitoviko ny manompo sy ny tsy manompo. Fa enonao ny fonao mahery ao anatin'le izy. Ohatra ny tehitsika zany ary ianao fa mba firaisana ory amin'izay ory dia aloha tsy mitsika aloha. Firaisana alahelo amin'izay malahelo dia aloha anao mba mboty mba enonao mihitsy any anatinao hoe zaranga mahery ny foko, za mahery ny any anatiko satria manina misy sakafo. Fa rehefa nofo nomenao sakafo kosa dia io ihany ny mamadika anao sy mamitaka anao. Misy saina mamosavy foana ny anatinao any. Le fanahy efa manaika, fantatra le fanahy tsara mihitsy ny any anaty any, any anatin'ny sainao nge mahay verset be dia be hainy tsara mihitsy ny Hébreu 12:20. Faly nareo na dia nisy nandroba ary fanananareo. Fa ny an-tsainao any misy nofotsy, za manaikinaiky foana zany. Hiaritra foana zany ko raha tsy zavatra tsy ny sasarana izy tiako moramoraina ohatr'izany ilay resaka. Rehefa mijery zavatra tsika, rehefa mijery information, ny information tena zavatra tena faran'izay manipule ny devoly. Ny devoly zany izy tsy miresaka zavatra nazy système tsy raharahin'ny devoly ianao na tsy nakaniny ianao na anao inona ianao na anao iny, fa ny anazy ny information iny manipule, iny ny amboariny ataony arak'izay itiavany azy mihitsy fandeha ny zavatra iny. Raha mitantara accident izy dia tantaraina amin'ny antsipriany daholo. Olona anankiray no naratra tao anatin'le izy, fa tena fitantarany azy raha zao no mitohy. Tômôbila anankiray ny tapaka firay, raha zao no mitohy, horipaka vahoaka malagasy noho ny amin'ny tsy fanaraha-maso. Tanao tamin'ny andron'ny Covid reny, olona anankiray sy roa ny matin'le izy, fa vahoaka malagasy ray manontolo manjetoka daholo. Tsisy ninina kory manjoan'izy rehetra amin'io, fa le olona ray sy roa ny tratra tany. Fa manipulation na information, satria manina ny nofotsika dia mandray information. Zay nataony aday devoly tamin'ny Eva nge, nga manipulation na voankazo nataony tao, le voankazo io ihany fa information. Hatramin'izay Eva nijereny io, fa tonga avany ny devoly dia mampiresaka anazy tsara tarehy, matehinana, mampahendry. Mipetraka niaraka taminy teo lay hazonainy, fa tsy mataitra le izy, satria maniny tsisy manipulation d'information, fa ny système ny devoly. Sasenao miatrika an'ity zao tontolo zao ity, inona no mameno atsika? Ny resaky ny olona
ny zavatra mpahafantariny olona tsika, ny zavatra resahan'ny olona tsika, ny fandresen-dahatra tsika, ny tantaratsika, tantara ratsy be de be. Misy anto mihitsy tena faly mihitsy ny ako mandray soratra masina rehefa miresaka soratra masina raha misy olona amin'ny Kristy, olona vaovao izy, efa lasa ny zavatra fahiny. Ary misy soratra masina ihany koa milasa fa isika dia miara-maty amin'ny Kristy, miara-nomboana amin'ny Kristy ny tena ny ota mba tsy hiainantsika amin'ny ota intsony. Zany zao fanambaran'Andriamanitra. Ary raha maheno an'Andriamanitra ianao miresaka ao anatin'izany dia manomboka mino ny fonao fa efa maty aho. Ary rehefa maty aho dia tsy misy fahatsiarovana intsony amin'ilay lasako. Fa ny fanambaran'ny nofo izay misy devoly ao ambadika dia ampatsiaro anao ny lasanao foana. Ampatonga anao hieritreritra sy tsakotsako ny lasanao foana. Dia ampatonga anao ho reraka ny amin'ny zavatra misy sy ny zavatra mitranga. Tsy ny zavatra misy ny olana, fa ny hery atrehantsika azy. Afa iza ny hery? Afa misakafoanina. Misakafoana amin'Andriamanitra. Saka ny mivavaka ianao aza mivavaka fotsiny, azo ataona mivavaka atsasakady ny adiny ray fa tsisy hery miala avy eo. Fa rehefa mivavaka ianao miresa amin'ny tompo hoe miresa ato anatin'ny foko ato Jesosy. Ny adinao tena rehefa talatsy zay tena miresaka mihitsy hoe misy combat spirituel be ao anatin'izany hoe tena sakanana mihitsy ny eritreritra io, tsy eritreritra zavatra hafa mihitsy. Tsy mahazo mieritreritra zavatra hafa fa za te hiaino an'Andriamanitra. Fa ao anatin'izay ianao miinsista zay amin'izay misy tsilontsaina omen'Andriamanitra anao. Misy fampaherezana omen'Andriamanitra anao. Misy fahazavatsaina omen'Andriamanitra anao. Dia mahatonga anao mataty ny ady rehetrarehetra zay tonga ao anatrehanao. Mahatonga anao mazaka an'izay mety problema rehetrarehetra zay mbola tsy maintsy satria atsika eto amin'izao tontolo izao, satria izay ny afatry ny asan'ny apôstôly. Fa tsy maintsy fahoriana be no andofatsika fiainana mandrakizay. Ny endry zareo ary mihoatra noho ny atsika. Ny atsika mbola hoe vidim-piainana ady amin'ny insécurité sy sisa. Fa ny endry zareo misy fanenjehana tsisy ohatran'izany. Zareo noho ny amin'ny Jesosy Kristy. Fa fanenjehana tsisy tany zay hiaina ny fananay io zisy Paoly. Fa miditra ao anatin'izay ady, anivelany ady, saika nahita loza amin'ny ralasandoka, saika nahita loza amin'ny tompotany, saika nahita loza amin'ny jiosy, saika nahita loza amin'ny gentilisy. Intelo vaky sambo, tsy ampy sakafo matetika, tsy ampy torimaso matetika. Fa ao anatin'izany tsy miverin-dalana. Ary ao anatin'izany mbola mavita mampahery ny hafa, satria maneno misy sakafo ao anaty. Dia misy alay nofo tsy omena sakafo. Za taloha le sakafo nofo ny everiko foana hoe sakafo tena dia fifadikana ny atao be dia be. Dia ny goûter ny tsy hohanina. Ka moa le goûter sy le fifadikana tsy isy fiatraika mihitsy any amin'le fisaina ny nofo ny tena marina. Fa ny tena sakafo ny nofo dia io information io. Inona ny zavatra henonao, inona ny zavatra tsakotsakoina io sainao io, inona ny zavatra miodikodina ao anatinao ao. Na mahatonga ny olona mijangajanga nge raha lasa nabafy zany mihodina ao anatin'ny saina ao. Manomboka mijery izy dia manao analizy. Zay le tantaran'i Davida, tsika angamba nihitatra lavitra zany. Misy vehivavy ao an-tokotany, miboridana le vehivavy, tsy mba hoe ino mba nahita amin'ny maso tonga dia mitsoaka any ana ny bebaka. Fa mijery dia manomboka mitady detay. Dia raha nisy maso lavitra ary tamin'izany ohatra ny tiako hita amin'ny fomba lalina kokoa, normal be raha latsaka e. Zany daholo fandehan'io zavatra rehetrarehetra io. Alay-panahy ny olona, alay-panahy amin'ny zavatra maro ny olona. Le information tonga eo anatrehany mihitsy dia zany mampilatsaka azy. Ny olona mangalatra io nge tsy tampotampoka io izy tonga dia mangalatra. Fa efa nisy zavatra mihodina any anaty any. Misy mihodina any. Ny olona misopapa misy mihodina any anatiny any. Double tsika raha zao fandehany. Ohatra tsy ho tafavoaka. Zay taloha tena mpanao an'ireny. Misy raha naman'izay mpiara-mianatra aminay fa zany tena afara zay tena enjana.
so izy moa fa converti fa asiany taratasy kely zay io lesony ray manontolo io iny ray manontolo iny vitany amin'ny taratasy kely oatra zao de oatra zao fanaovany azy petraka eto zany ny kaye de eto izy manao oatra zao mody mandinika be mihitsy izy nefa maso atrany nandramana mihitsy eto ty raha leo zay ny fiatsona taty raha leo mba jerena tsisy ninina hitanao fa izy ihany mahita lizy atao oatra zao ianao manjavona be masonao mitsika fa zany efa misy ketriky zany zay vo tonga amin'izany zavatra zany inona ny miodina ao anaty fa raha sotra masina ny miodina ao anatiko na misy zavatra manjady any na misy zavatra sarotra mianjady ao anatiko eo ary inona moa ny olako Kristiny miazona ny fiainako ny antom-pahavelomako de izy ozy izy Paul miresaka sady ao anatin'ny frériana mihitsy tsika navelona na maty an'ny tompo foana na maty tsika navelona ny tompo foana inona ny olana amin'izany zavatra rehetrarehetra zany le tenin'Andriamanitra voarakitra ao am-po ozy izy Davida niresaka atao boky ny iraketako ny teninao de tsy manota aminao zay révélation meny tompo azy tahiriziny ao zay information tsisy dégageny daholy afaizany atateraka an'izany mila herim-pana zany mora miteny an'izany hoe dégagena fa dégagé ao ry ray ala tsy mialy zany io tsy mety mialy io zara nga tsy eritreritra anao tsony ay fo makenao mieritreritra an'io raha riva za tsy te hita zay tavanao tsony mandrak'izay fa rapitso ianao mbola mieritreritra aiza risy zay zao re za koa zany tsy hitako mihitsy anaovana nyity saiko ty tsisy hery fa zanak'Andriamanitra misy hery ary zanak'Andriamanitra de ozy izy sotra masina milaza tsy nomena fanaosy ianareo fa namaninona ozy fa namahery de fitiavana de fahonona ny tena hiatrika an'izao tontolo zao isika tsy voafetra mihitsy ny zavatra zay mety hitranga rehetrarehetra miverana amin'Andriamanitra zany zavatra tsara tsy voafetra fa zavatra mety hitranga ihany koa sy ny zavatra zay reveritsika fa ratsy tsy voafetra ihany koa io illimité Andriamanitra zany ny anazy ny imagination illimité le illimité tsara zany iny tena tonga de osika hoe amen alleluia engany fa leo am'le ratsy tsika tena mampatahotra be zany fa limite tsika ozy de fantatra Andriamanitra izy tsy mamela anareo alay-pana mihoatra no zay zakanareo afaka-pana rehetra sy ny lalana afahanareo mandositra an'izany misy lalana ao anatin'le izy zay mitranga eo zakanao daholy na otrina karamanao zay vidy mpiainana eo zakanao zay fa mila manana bagazy tsara fotsiny ianao hiatrehana anazy de afaka miatrika an'io ianao tsy reraka afaka miatrika an'io ianao tsy miteny telefona tsy miteny ratsy tsy mila misitona foka sigara tena reraka loatra ary Jesosy fa mamindra fo amiko de vidikodilokany miafina de efa miafina mbola nisy nahita ny rahalahy ahoana ty le godilokanao tsy godiloka le odomoka le vidiko teo fa tsy godiloka zany le mpivarotra koa zany tady zay rahalahy le odomoka azafady ohatrina moa izy ty tsy avelan'Andriamanitra tsika ho alay-pana mihoatra no zay sakatsika ary omeny fafantsika hiatrika amikery haritra n'izay rehetra mitranga eo haritra n'ireo olona izay manaratsy atsika ireo hifaly amin'ny fahoriana haritra amin'ny fanantenana amen mora ny manantena rehefa vovetivety eo le izy fa rehefa ela ny fampanantenana lahony ianao mampitehiteny ho afy sa tsy ho afy tao de tsory marina fisangy efa voniny rehefa atao le izy de mba tonga de atao fa zatao hoe ohatr'izay fa za fa vonina ny amin'ny valiny fa ny Andriamanitra ndrasantsika de Andriamanitra mampaharitra atsika ary mampanantena atsika ny sitrapony ary tsy maintsy ho tanteraka ny sitrapony rehetra fa zasy ianao mila manana hery ao anatin'izany de mila voky tsara ny ao anaty
dia afaka miaritra an'izay tonga rehetra, dia afaka mbola hijoro foana. Misy fotoana mizara aminareo hoe zaho izao efa himbetsaka ny very vola sy very fananana sy arina zany zavatra rehetra zany. Fa tsaroko foana misy mampahery foana ao anatiko ao, ary misy mampatanjaka izay mampijoro ataka zao. Misy fotoana very fananana izy nisy nandroba ny trano, tonga dia entana valeur na tsy tadidiko tsy fa efa ela be le izy, tsy tadidiko na 65 na 85 millions very natany ray mpimaso. Ny diako ny trano dia nitomany nampitomany ahy tsy hoe satria very ny entana, fa ho zay resaka tamin'ny tompo hoe Jesosy eo na mbola aripakao ary ny ambiny tsisy miala aminao zany eo, fa efa navotanao tsika tsy maintsy hatramin'ny faran'ny fiarahana. Hitanao le hoe tsy alaim-panahy mihoatra anao zay zaka, matoa mbola mijoro eto androany, zakako daholo zay nitranga, ary nampatanjaka daholo zay nitranga, nampahery daholo zay nitranga. Dia takizay ihany koa ny tsiraray avy amintsika reo, matoa ianao mbola eo androany. Firy taona ianao niaraka tamin'i Jesosy? 2 taona. Matoa ianao mbola eo androany, zakanao zay nitranga. Fa ny zavatra izay tian'ny tompo fotsiny mba zaka amin'ny fomba tsaratsara kokoa amin'izay, mba miena ny ranomaso, mba hena le hira hoe sy ireo ina moa manjoa, sy ireo ranomaso indraindray makotsa ny tavako, mba heny ny hira iny fa tsy dia hiraina foana isaky ny mihetsika. Le mpanakato ary efa tsy nahatsiaro ofisiny so ianao mampatsiaro an'le izy foana isaky ny mihetsika. Efa ela tsy naheno an'iny tamin'ny radio. Fa mila mahazo sakafotsika dia mahery tsara tsika miatrika izay tokony hatrehana rehetra. Amen. Dia tsy matahotra tsika izay tonga. Ny olona boky na rahalasana bafy tsy matahotra izay tonga zany. Zay poa tonga eo tsisy atahorana. Misy tao zay mba mijery an'ireny amin'ny télé, fa misy amin'ny drala mazaka 400 kilos batainy ohatran'izao. Ianao 40 kilos efa hipika ny azon-damosinao. Ny azo 400 kilos ienjany ohatran'izao, tena gaga mihitsy ianao ienjany zany. Tarika camion ry zalahy tsisy olana aminy. Dia takizay ihany koa tsika amin'ny tontolo ara-panahy. Ny olona efa mila hipika ny azon-damosiny amin'ny vidim-piainana. Fa ianao afaka mijoro tsara. Nefa ohatrinona ny karamanao kely noho ny azy, nefa ny tsikitsikinao tsara noho ny azy. Possible ve zany? Possible zany. Lazao kely le namanao, possible zany hoe. Tsika nge tsy velomin'ny karama, tsika tsy velomin'ny vola, tsika tsy velomin'ny tompotrano. Indray veritsika fa rehefa roan'ny tompotrano dia lasa 400 mba nitetezana. Tsy izy tsireo zany mamelona tsika. Lay velona ao anatintsika ny miazona ny fiainantsika. Dia zany mila hitokisana. Ianao ve ny tompo resaka taminao? Tsika hivavaka dia azony izay fanambarana azonao izay androany. Hitsangana dia samy miresaka amin'ny androany. Osay ny hira tompo tamin'ny voalohany hoe hery lehibe tokoa anainy mivavaka aminao. Fa zany hery lehibe zany dia tsy tanteraka raha tsy heninay ianao miresaka ny anatin'ny fonay. Raha tsy heninay ianao miazona ny anatinay ihany. Andro mahory tokoa izao iainana izao. Andro mahory izay ratsy kokoa noho ny tamin'ny andro lasa rehetrarehetra. Ny olona izay niaina fahiny dia samy tantara hoe hafa ihany ny tamin'ny andronay. Tahak'izao. Rehefa mijery sary dia mahita hoe milamindà amin'ny ery mahafinaritra mahateonina sy sisa rehetra. Na ny toetran'ny olona ary hafa kosa ny ankehitriny. Fa zao Andriamanitra, zao mihitsy ny vanim-potoana ihany koa nefa izay tianao mbola iainanay. Ary izay tsy handosotra an'izany. Fa ny herinay no ampitomboana ny anaty. Ny herinay no androsoanay. Ny herinay no andehananay. Ary ny herinao no ameno anay ny anatinay ihany. Misaotra Jesosy mbola miteny aminay mandrakariva. Tahirizo izay nambaranao. Izay tsy nambaranao alao adino. Fa izay hafa aminao alao tahirizina ny natao fona ihany. Ozy ny tenin'ny apôstôly Paoly hoe ianareo ny filazantsara voasoratra ny amponay tsy amin'ny ranomainty fa amin'ny fanahy. Dia tahak'izany ihany koa Andriamanitra soratany natao fona ihany ny teninao sy ny fanambaranao.
ampahery anay. Ka na isy teny mafy ary izahay dia hahay amaly moramora. Raha isana ratsy izahay, ahifafaka ho azy. Tsy voatery amaly azy. Tsy voatery tenina inana inona anohitra azy. Na namarina ny tenanay eo anatrehany. Fa hifafaka ho azy dia hifona ho azy eo anatrehana. Zany ny filazantsara izay tianao hiainanay. Zany ny teninao izay tianao hiainanay. Zany ilay vavolombelona tianao handendeto amin'izao tontolo izao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Raha maniry ary mavaka aminay ianao dia tongava ary isaky ny alahady amin'ny 7 ora sasany, ny talata amin'ny 12 ora sasany, ny alarobia amin'ny 12 ora, eny Antsahamanitra 100 metatra ambany fijerena fety, trano Gribege amin'ny ankavian-dalana. Tongava soa tompoko.